Allô, allô, Razan, tch, Rakama ihany ty e, zay, zay, zay ianao zay, zay tena petsapetsaka any akama, tch, dimy minitra hoe tonga any aho hoe, niantso tao daholo zay ambany Razampola sy Ravainsa, tsy tonga ianao tena napetsapetsaka ao le tary e, tch. Tena azafady Rakama fa tena resy tory aho, resy tory aho tena tena miala tsiny, tena napetrapetrako Rakama, miala tsiny fa tena henjana be ny nahazo ahy Rakama, henjana be ny nahazo ahy, tena resy tory aho de tonga de tena avy eo aho de tsy afaka nandeha, tsy tonga tao an-dohako intsony le le fotoanantsika sy Rakama e, ah tsy nandeha mihitsy aho ka! Tsy. Ka nareo hoa niteny hoe dimy minitra, teo an-tsapanana nareo no niantso, teo an-tsapanana nareo no niantso de niteny hoe dimy minitra de tonga any Arakama hoe manketsy manketo, niandry aho dimy minitra, adiny dimy no efa lany tao e, nga tsy korontana be, tsy maintsy nomena saosy daholo ry Ravinsa sy izy ty anakiray ty tena tsy nety mihitsy, aa tsy. Izy ity kely endaka kely ity e! Ny an'i lery tsy maintsy ni-doubler-na fa tonga de mety tonga de hilaza any amin'ny tsy haiko any hono lery. Ah! Andraso aloha, andraso aloha. Ma- niantso anareo ve za teny an-tsampanana? De niteny hoe dimy minitra. Ary tena nisy zany. Tsia. Ah! Ary nareo, toa niantso Jesosy. Tena tena mifoka bozaka ndray raha za ajanona tena zahako za mamely pia fa io bozaka io manimba atidoha io, ajanona io raha zany, serieux zany. Tena tsy nofy Ndraso aloha fa tena avoaka aloha. Ah Rakama no tsy Rakama tsy mifoka bozaka zany intsony aho Rakama, tena marina e. Tena adino daholo zany Rakama, tena eny e, eny e, tena Jesosy, tena. Rakama, ndraso aloha e. Aleo apetrako Rakama fa tena misy zavatra tena tsy mazava amiko mihitsy na ny. Tena mikorontana be nareo zany anie e! Eny e, ndana milamina aloha fa tsy tena eny malaza e, e, miantso e! Jesosy ô! Tena tsy nofy Jesosy, tena tsy nofy, tena naverinao tety ambonin'ny tany aho. Tena niantso, aloha tadidiko tsara, niantso aho teo aloha hoe tena dimy minitra aho Matsendrakamina de nandeha mafy be mihitsy aho de nisy feo lalana tena zay vao tsaroako le hantsana be zay ny farany hitako de tena Jesosy a! Tena namindranao fo marina kay zany Jesosy. Tena. Aloha hiverina Jesosy. Tena ray andro, ray andro fotsiny angatahako aminao. Za tsy mangataka herintaona na folo taona, ray andro ah. Fa tena tena tsy ho Azoko. Tena azoko Jesosy. Azoko. Tena azoko ny tianao lazaina Jesosy. Tsy maninona e. Tsy maninona Jesosy a. Ray andro a. Ray andro. Tena lasintsika Jesosy a. Lasintsika. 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 Tsy mahazo ty. Allô dada? Ie, za ihany e, za ihany, raha za. Dada, henoy fotsiny aloha dada, maika be mihitsy aho, tena maika be mihitsy aho, tena tsy manana fotoana iresahana betsaka dada, zao a, misy taratasy a, soratako de omeko an'i Georgette, de zao a, angatahako dada hoe alakamisy androany a, tadidio tsara, alakamisy androany a, de zao, amin'ny sabotsy dada mamaky an'izay taratasy zay, eny e, ah tsy tsy fantatro zay alina fa mety tsy ho eto aho, mety tsy ho eto aho fa andeha hanao mission, de ah andeha hanao mission aho io, tena tsara, tena ray andro nanaovako an'ilay izy, azon'i dada ilay izy, fa tena rehefa vakian'i dada ilay taratasy de azon'i dada ilay izy. Zay, zay fa tena dada zao fotsiny an. Tiako dada an. Tiako dada. Ie, fantatr'i dada zany fa tiako dada e. Zay zay fotsiny. De tena zay e, de tena ampy sabotsy a, alaivo amin'i Georgette le taratasy. Tiako dada e, manoroka an'i dada, bisous be dada, bisous be a. Ie, ok, ok, ah, zay. Dada, dada malala. Lasa zao, lasa zao, lasa zao raha zany fa tsy 24 heures ty raha zany, lasa tsika. Ody ry Ngara Bernard eo. Manao Ngara Bernard e. Ie. Salama tsika. Ah! Ingahy minisitra Razan, tena miarahaba anao ingahy minisitra, monsieur le ministre, tena tena mifona mifona fa tena le trosa tena mbola mangataka andro kely fotsiny, kely fotsiny monsieur le ministre, tena mbola tsy laniko le mbola tsy lafiko le tany ao ambany tsinanana fa le anankiray efa omena anao fa tena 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 voalafiko mihitsy io vao mandeha kely ny tsena tonga de avy tena mangataka andro fotsiny kely vitsivitsy mihitsy eo le minisitra manamafy marina. Ingahy Rabernard, Ingahy Rabernard, ok aloha Ingahy Rabernard, tsy hitaky trosa no nahatongavako aty Ingahy Rabernard a, tsy hitaky trosa aho no nahatongavako aa, ary le manoloana anao zao a, tsy le minisitra no manoloana anao zao fa mpanota fotsiny novonjen'i Jesoa Kristy, zay no ataovy ao an-dohanao. Ah! Jesosy! Ah! Andriamanitra! Milatsaha Fanahy Masina minisitra e! Deraina ianao Andriamanitra fa tena mamaly vavaka ianao e, mamaly vavaka ianao e. Ianao monsieur le ministre. Zao an, ity an, misy antontan-taratasy, ao anatiny ato an misy valopy, misy vola ao, zao aloha izy, ny trosa retraretra, ny trosanao retraretra, adinoy daholo, voafafa, fafako, eny oa, de ao anatin'ity an, ty ny kadasitra sy ny taratasy momba ny tany an, taninareo tsy ambany andrefana, eo ambany tsinanana tazomy ao io, ny eo ambany andrefana efa nalaiko de ty naveriko aminao le izy, fa vitako daholo ny any am-panjakana, nanao intervention farany aho, farany, farany hanafaingana an'le izy fa ho an'ny tsara le zavatra ka de zay no nanaovako azy fa tsisy intervention ataoko tsony. Ah! Ah! Ingahy minisitra tena Ok aloha e, manofy angamba, tena manofy aho fa fantatro anie ianao e, tena fantatro anie ianao e, monsieur le ministre tena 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 mety ho tafita ity Madagasikara-ntsika ity monsieur le ministre marina mafy e, tena tena marina e, tena Andriamanitra ô, tena mijery ny madinika ianao a, tena mihaino vavaka ianao a, tena monsieur le ministre tena Tena voninahitra e, tena mikohaka rangah marina mafy e, tena. Rabernard, ty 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 ty, tsy misy ambony noho Jesoa Kristy, tsy misy olona mandohalika eo anoloan'ny anarany ihany no andohalian'ny lohalika rehetra, Jesosy Kristy omena voninahitra, Jesosy Kristy andohaliana, za olombelona mpanota ihany fa novonjen'i Jesoa Kristy. Zay Rabernard. Tsy hitako intsony izay lazaina anao monsieur le ministre, tena voadona be ny lohako hoe tena tena narian'le mpitory teny teny aho tsy ohatran'izany teneninao zany, tonga tonga de miditra aty am-poko mihitsy zany, tena tena grave. Zao no teneniko anao farany Rabernard a, raha misy mitory mitory teny aminao na hitanao fa manao ny tsara izy, tadidio tsara fa tsy le olona akory no manao ny tsara. na le olona mizara ny teny fa Jesoa Kristy ao anatiny no mahatonga azy manao tsara ary ny zavatra zarainy dia Jesoa Kristy araka izay no mahatonga hoe ny voninahitra dia ho azy irery ihany ho an'i Jesoa Kristy. Tena kristiana kristiana tena la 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 lasa pasitera le ministre antsika lasa olo-masina fa naveriny ny tanintsika monsieur le ministre. Tsy haiko, tsy haiko, tena, tena tsy, ianao moa tsy avelanao mandalika eo aminao fa tena, tena misaotra e, misaotra rangahy, tahin'Andriamanitra ianao e, ho ela velona ianao, ho ela velona ianao e, misaotra. Tena mbola maimaika aho fa tsy maintsy mandeha fa zay de tena mirary soa anao Rabernard e. Ah patro! Miarahaba anao patro! Tena mifona patro, mifona patro fa tsy tsy afaka tsy afaka tonga miasa aho fa marary Martine de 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 niditra hopitaly e, niditra hopitaly de tena tena efa grave be ozy le dokotera de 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 io zao ny taratasim-panafody vao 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 nandeha nividiako fa aman'aliny le izy patro marina, tena mifona aloha fa tena tsy vitako le asa ary tena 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 ho ataoko le izy tena ho ataoko le izy ho ataoko le izy fa tena tena mbola tena sahirana be amin'i Martine de io zao de ty zao tena comprimé efatra zao no tena mba avy nividiako fa tena zay no takatry le vola fa tsy maintsy mbola mandeha mitady vola aloha fa tena tsy haiko hoe ahoana ny fa fa tena ho ataoko le asanao de ho ateriko patro a. Tena fa tena tena milela-paladia aminao patro a, tena tena aza roasina ohatran'ny Rabibisoa tena tena Rabibisoa zao tena mijaly be mihitsy fa tena tena fantatro fa raha vao tena tsy tatinao mihitsy le asa tsy vita fa tena tena mba marary Martina, tena mandohalika aminao patro marina. Jesosy Jesosy comprimé telo na efatra de mahavita inona zany? Tsy hitako mihitsy kay ny fahantran'ireto Malagasy ireto fa tamin'izany amin'ny trano be ako milona amin'ny bois de rose, milona amin'ny vola be. Foana tompoko. Soa fa mamela heloka ianao. Zao no izy a, zao no izy, zao Rabenoit, zao. Ndany ianao mankany amin'ny pharmacie. Eto misy vola. Tonga de vidio daholo ireo fanafody rehetra rehetra ireo, misy ambiny be mihitsy iny a, de karakarao a, karakarao ny vadinao a, aza mieritreritra asa zany, aza mieritreritra, mety tsy ho eo aho fa aza mivaky loha am'zany ianao a, fa nafarako, fa nafarako Georgette, nafarako Georgette momba ny fikarakarana anareo mpiasa rehetra rehetra sy ny karazany, aza matahotra ianao a, ndany ianao a, karakarao ny vadinao. De zao, ok aloha, ok aloha, ty misy valopy a, ty misy valopy koa ty a, Rabibisoa le niroahako iny, hita mbola mahita azy ianao de zao, mba omeo anazy ty azafady Rabe- Ra- Rabenoa, ameo anazy ty a, de teneno izy hoe tena mifona aminao hono hoe ingahy minisitra, heno a, mifona aminao hono ingahy minisitra hoe a. de mino hono izy hoe fa namela ny helony ianao. Tena patro a! Tena tsy mino mihitsy aho hoe ianao io, sao de mba tsy ianao io rangahy? Tena ianao io, patro a tena zao rangahy tena tena tonga de hiangona ao am-piangonanareo fa ao no tena misy, tena ao le izy, javo- jereo ny fiovanao, tena tonga de ho any am-piangonanareo. Tena tonga de omeo anah ny adiresin'ny pasiteranareo fa tena ho any aho fa tena tsy aiza nisy olona hiova tampoka be ohatran'izao. Ah! Ary tena ary fa lasa any amin'ny fiangonana zandriny zany ianao, fa zalahy any amin'ny fiangonana zandriny, misy any amin'ny fiangonana zandriny mantsy mitory tena ohatran'ny tsy lasa any koa ianao, fa ahoana? Tena misaotra patron, tena. Tena zay le hoe mivavaka, zay le hoe mivavaka patron, tena ho ela velona ianao patron, ho ela velona ianao e, misaotra misaotra. Allô, Rakam, ahoana ahoana ahoana, fa ahoana? Ah, mitone aloha Rakam, mitone aloha ianao, mitone aloha ianao, ahoana ahoana ny fandeha? Ah, aza mikoropaka, aza mikoropaka an, zao zao. Tonga any aho zao de zao, aza mikoropaka, aza mikoropaka, tonga any aho zao de zao a, mitondra tomobile aho de zao, alaiko rakama, aza mihetsika eo, aza mihetsika eo, zay a, tonga any aho zao de zao, za- dimy minitra fotsiny eo, dimy minitra fotsiny, ok, rehefa avy eo rakama, aa ok, aa. Rakama, rakama, ah, rakama. Ao. Ato anaty paosy kely izy e. Ato anaty paosiko ato. Misy taratasy. Taratasy efa efa nomanina izy mbola. Efa fantatro. Fa fantako fa tena ho fantatr'ialahy fa vakio hatramin'ny farany. Vakio hatramin'ny farany. Vakio hatramin'ny farany izy. Kama, miandry an'lah anao. Miandry an'lah. Tsena an'lah. Hitsena an'lah. Miarahaba tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Miarahaba antsika rehetra manaraka ny vaovao an-tsary eto amin'ny televiziona malagasy. Tonga dia ny tranga niseho tetsy Antohomadinika no anombohantsika ny vaovao. Minisitra ambony iray no namoy ny ainy tanatin'ny fisafotofotoana sy fanafihan-jiolahy. Efa eo am-panadihadiana ny mikasika ity raharaha Razan ity ny mpitandro ny filaminana. Fantatra fotsiny dia namoy ny ainy ity minisitra ity niarovan'ny olon-tsotra izay hohenointsika ny fitantarany ao anatin'ity reportage ity. Tena tsisy zavatra azoko le izy e! Fa tena zay sy monsieur le ministre zany tena tonga de tena tonga de mivoaka zay andeha hoe tena tonga de hiditra ao an-tômôbily monsieur le ministre fa tonga de nisy nisy vam tonga de miaraka amina tonga de kalachnikov be mahitsy fa tatatatatata fa tena zao tena tena tsy haiko tsy ho tsy haiko fa tena tsy fantatro hoe ahoana aho velona tena tsy fantatro mahitsy hoe naninona aho velona fa Monsieur le ministre tonga de tena tonga de tsy haiko fa tonga de teo alohako teo izy tonga de tany amin'ny dolo le balany tany amle dolo le bala tena tena mafy teo ry tena tena ary tapaho madama fa tena. Araka ny hitantsika dia voadona dia voadona tokoa ingahy Rakam tamin'ny zavatra niseho ka dia ialana tsiny fa tsy vita hatramin'ny farany ny fanadihadiana. Fa hivadika amin'ny resaka politika kosa isika. Natomboka tamin'ny fotoam-pivavahana goavana ny fivorian'ny. Fa naninona letsy raza? Fa naninona letsy e? Inona zavatra tenenin'lah ato? Fa ahoana ary zany tsy azoko e? Fa ahoana no tonga de nisy taratasy nosoratan'i lery tany am-paosiny tany? Efa fantatr'i lery ve zany ny zavatra hiseho fa misy zavatra mistery be mahitsy zany an! Tena tsy haiko, tena tsy mampino ahy zany, tena fa ahoana raha zany? Tena tena ozy le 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 taratasy, azo jerena le taratasy, inona no soratany raha tato le taratasy? Inona ary tian'le ry ho lazaina hoe tena, tena za koa tena Rakam, fantatro fa tsy mahalala. Zay ambony tany amin'ny resaka Jesosy ialahy fa mankanesa any amin'i dada de mangataha baiboly aminy, ho hitan'ialahy ao ny tenin'Andriamanitra zay lazaiko, Jaona toko fahatelo andininy faha 16. Io no nataon'i Jesosy ho antsika hamonjena antsika olona. Natolony ny ainy hamonjena antsika. Tena ohatran'ny nataon'i Lery zany tena tena Lery nge tonga de teo alohako teo Lery de bala retraretra tonga de tany fa ahoana ny hahavitana an'izany tena misy zavatra ao misy zavatra ao amin'io Jesosy io tena misy zavatra ao amin'io Jesosy io tena rangahy misy fika be ao tena Io no nataon'i Jesosy ho antsika hamonjeny antsika olona. Rehefa manana fitiavana toy ny azy dia ny tena fitiavana dia manolotra ny ainy hamonjy ny sakay izany. Tena zay mihitsy no nataon'lah letsy, zay letsy, zay letsy. Zay letsy. nataony lasa. Ke Rakam, ny hoe mivavaka tsy hoe andeha any am-piangonana isan'alahady amin'ny akanjo tsara na sabotsy ho any am-piangonana amin'ny akanjo tsara ary tsy hoe hiditra amin'ny anaram-piangonana tsy nahary na hanao fombafomba zay tsy fantatra akory hoe inona no anaovana azy fa ny tena hoe miaina ao amin'i Kristy, manaiky fotsiny ialahy de ho hitan'lah izy miditra ao amin'ny fon'lah ary miaina ao anatin'lah. Ah! Ny tenin'Andriamanitra Rakama dia milaza fa lasa tempolin'Andriamanitra ialahy. Dioviny ary afahany amin'ny gejan'ny ota. Lasa tsy andevon'ny ota intsony fa andevon'ny fitiavan'i Kristy. Lalina be zany an! Tena lalina be kosa zany frappe zany Rakama a! Ary dia tonga hatramin'ny fanomezana ny ainy hamonjy ny sakaizany. Tsy hamonjy ara-batana ihany fa indrindra hamonjy ara-panahy. Mino aho fa hoentin'i Jesosy ao aminy ialahy ary izay no nilazako tamin'ilahy hoe miandry an'ialahy aho ary hiteny an'ialahy azafady. Tena azafady. Tena mafy aho letsy. Tena mafy aho. Tena mafy fa tena mafy aho. Jesosy a, tena tsy fantatro akory ny hoe iza ianao fa tena Tena manantona anao aho, tena tsotra be, tena tena tsotra be, tsotra be tena. Mandohalika Jesosy. Mandohalika Rakama e. Tena manantona Rakama fa tena tena tsy tsy afaka tsy manao ny tsisy zavatra azoko atao fa tsy manantona anao e. Azon'ny lahy ve ny tiako ambara? Tena azoko, tena azoko raha za, tena azoko raha za fa tsy ianao aza miahiahy mihitsy ianao any ambony, any ambony any ve ianao no hiahiahy fa tena azoko e. Jesosy. Izay tsy fantatr'ialahy. Ary tena mihaino ve raha zany sa ahoana? Ohatsa miteny aho de ohatran'ny tonga de ato le valiny. Jesosy izay tsy fantatr'ialahy mbola tia an'lah lavitra noho ny nitiavako an'lah nanolorako ny aiko hamonjy an'lah. Jesosy mbola tia lavitra inarivony aman'alina. Tena lalina be, zany tena frappe, tena tonga de mandona anjakam zany e. Manjam-peona vetivety raha zany. Jesosy a tena tena hitady anao aho, tena za tena tsy miandry rahampitso zany aho raha zany fa azafady a, tena tonga de lasa mankany amin'ny dadan'lah de tena omeo baiboly aho de dinihako ny fandehany raha zany, tena tsy za Ary tena nivavaka anie za teo niresaka tamin'i Jesosy. Za nieritreritra fa tena zany nivavaka zany tena tsy maintsy miditra any am-piangonana aloha de tena tonga de maka ny fitenin'ny pasitera ry Andriamanitra mpanao ny lanitra sy ny tany io. Tena tsy zany le izy fa tena tena amin'ny fonao manontolo, tena ianao Rakama tonga de le fomba fikozinao mihitsy fa tonga de mihaino Jesosy a, tena zay le izy e, tena tsy fantatro ze fandehany fa fantatro fotsiny za Jesosy a, tena za Jesosy tena tsy. Za Jesosy tena tonga de tena tena tonga de ho any aminao aho, ho any aminao aho, tena avelako any daholo, tonga de fantatro ireo fahotana rehetra rehetra ireo hoe na io pi io tonga de tsy mila mamaky baiboly akory tonga de fantatro fa tsy izy io pi io e, le jinjany rehetra etsy sy eroa etsy tena. Tena tsy ma na na mahantra vela za efa mahantra ihany fa tsy za tsy olan'izany Jesosy ah tsy olan'izany e tsy olan'izany fa tena lasa tsika de tena misaotra lesy raza misaotra lesy raza misaotra lesy raza. Dada malala, fantatro fa malahelo ianao mamaky ity taratasy ity satria matoa eo tananao ity taratasy ity dia efa lasa. Tadidinao za nampiseho Jesosy ny fitsarany tamin'ny fiainako? Tadidinao fa nangataka ray andro za bolida kelinao? Namindra fo izy dada, namindra fo izy dia nomeny aho. Nomeny ray andro aho. Anonerako ny ratsy rehetra. Dada, tamin'izaho le mifoha, dia neveriko hoe nofy le izy. Fa noho niresaka tamin'i Rakama dia tena kay Tena nanao fotoana tamin'i Rakam aho, tena niantso aho dimy minitra alohan'ny hahatongavana teo an-tsampanana aho niantso ary tena niharan'ny loza, nandalo teo amin'ilay toerana aho dada dia tena tsy mino ahy ianao, mandalova eo toerana eo an-tsampanana, eo an-tsampanana eo mihitsy de misy hantsana zay eo de jereo fa ao le quatre quatre. Nefa za aty ambony mijery an'ilay izy dia azoko hoe tena namindrany fo ny tsy nanofy aho fa namindrany fo ny Jesosy fo. Dia nampiseho an'i Jesosy ahy ny zavatra rehetra hiseho dia nanoratra ho anao aho dada. Fantatro fa tena mafy ny mandevin-janaka. Fa te hampahery anao aho hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. N'inon'inona zavatra andalovanao dada dia Jesosy ny fikirana. Izy nilaza hoe any amin'izay misy ny harenanao izy izy no hitoeran'ny fonao. Ataovy any aminy dada ny fon'i dada dia tsy alahelo akory dada satria fantatr'i dada fa ny zanak'i dada efa lasa. Dia mitovy amin'ny zavatra noteneniko an-dRakama hoe Miandry an'i Dada aho. Nitsena an'i Dada aho. Tamin'ny alina farany noeritreretako hoe ny zavatra rehetra dia hoy izaho mantsy an'i Jesosy hoe tena te ho vonona aho Jesosy. Dia tonga ilay izy ary tena hoe nisaorako azy dia nampiseho ny ala izy hoe ho tonga. Tena famindram-po izany Dada, famindram-po izany satria tsy handalo an'izany daholo ny rehetra. Saingy afaka nampita aho. mba hahafahan'ny rehetra mahafantatra fa hisy alina farany, hisy alina farany ho lalovantsika amin'ity. Tsy ho fantatrao mihitsy hoe alina farany lalovanao io alina io, ho vonona ve ianao? Dia mino aho fa ho vonona isika Malagasy. Ny voninahitra dia ho an'i Jesoa Kristy irery ihany. Miandry an'i Dada a! Miandry an'i Dada. Indray andro any ho tonga lay alina, alina farany lalovako ety, mba te ho vononao ho tsenainao sy ireo malalako efa lasana am-paradisa any. Io lay alina farany iainako ka hitsahatra ny jaly sy tarainako ka ahita anao, ahita ny tavanao aho te ho tsenainao satria niady, niady tsara aho. Saingy ho vononao raha toa nandray anao Jeso Kristy Tompo Mpamonjy. Mpanavotra sy mpiahy anao. Indray andro izay mazava no hiposaka hisolo indray lay alina farany ho hitako ampitery lay tavanao mitsikitsiky mitsena ahy mivoaka ilay alina farany. Io ilay alina farany iainako ka hitsahatra ny jaly sy tarainako ka ahitanao ahita ny tavanao aho dia ho tsenainao satria miady miady tsara aho. Alina farany hitsarako ka hihaonako aminao raha toa ka vononao handray anao Jesosy.